Niverina niaka-tsehatra indray hery zareo vanivon'ny tarika Diary Mozika, tarika mpanafana lanonana samihafa amin'izao fiverenana izao dia ny tsara indrindra avy any amin'izareo no atolony ho an'izay maka zareo hanafana ny lanonana samihafa. Mbola manana ny toerany hiary Niverina mahasehatra indray ny orkestra mpanentana na dia miroborobo fatratra aza ny sehatry ny DJ iny sy ny mozika manaraka vaninandro. Porofon'izany ny fiverenan'ny tarika Diary Mozika ex-korana mozika eo amin'ny hisehatra ny fanentanana. Manana ny mampiavaka azy tokoa ny tarika. Ia, ny mampiavaka ny orkestra Diary Mozika zany dia eo amin'ny resaka fanohizana hira na ny enseignement. Enseignement na hira zany atao aminay dia tsy misy coupure ary tiana manamarika hoe somary mitovitovy tahaka amin'ireny ataon'ny DJ ireny zany hoe tsy misy coupure fa tonga dia mitohy na dia ataoko hoe rythme samihafa azy. Niaka-tsehatra nanao fampisehoana ny tarika ny sabotsy hariva lasa teo. Nandritra ity fotoana ity ihany koa no nionan'izy ireo ho tamin'ireo mpiara-miasa. Efa 20 taona niakarana sehatra ireo mpikambana amin'ny tarika Diary Mozika ary ankalazaina atoato zany. Iny fanadihadiana mahafinaritra ny tompoko lasa topovavy ndia isy rahantsika ry amin'ity takarivan'ny alatsinainy ity ny zava-niseho tsy manjaka ray ny fahitana bomba vita malagasy raha izay ny andeha ilazana azy no isan'ny songadina nentina tamintsika ankoatr'izay ny tontolo politika samihafa ho amin'ny rapitso indray ny fotoanantsika manaraka ary misaotra anao nanaraka ny fampalalama vaotra amin'ny farany mitraka amin'ny veloma ho amin'izay indray ary veloma tompoko.